Miarahaba antsika rehetra e! Androany za hiresaka resaka rythme anankiray. Ity rythme anankiray ity an dia deux croches par temps, izany hoe misy croche roa isaky ny temps iray, izay ihany no ampiasaintsika ao. Ny croche iray midina, ny iray miakatra. Rehefa manisa croche izay an dia ohatran'izao no manisa anazy hoe raha manisa noir izao tsika, base-na solfège kely, un, deux, trois, quatre, in'efatra mikitika ny tananao, un, deux, trois, quatre, zay le manisa noir, zany hoe un noir par temps, de eto indray tsika manisa croche, deux croches par temps, le deux croches an, un et deux et trois et quatre et, zany hoe huit koa le izy, ny efatra midina, ny efatra miakatra fa mifandimby le izy, un et deux et trois et quatre et, ao an, ny et rehetra rehetra zany eto an dia miakatra, bon, zay aloha ny kotrana voalohany. Dia isaky ny miova accord. E, 4 e. Ao an. Fa zao, raha ho ataonao an'izay ilay hira dia tsy mahazo karazana rythme maromaro ianao fa izay nataoko izay no fototra ahafahanao mitendry an'ireto karazana hira ireto. Voalohany ataoko hanazavako an'ilay izy, hiran'ny Tsiakoraka, namana. Ao, un, deux et et quatre, un, deux et trois et quatre, un, deux et et quatre. Jerevo a. Un, ny E voalohany a tsy notendreko, un, ny tanako le mouvement ataoko fa izy tsy mikitika, tsy mi-gratter an'le corde ao a, un, deux et trois indray midina fa tsy mikitika, et quatre ao, un, deux et trois et quatre, un, deux. Tandremo manisa hoe un, deux, trois, quatre, cinq, tsy ohatr'izay ny fomba fanisana azy a! Tsy mifangaro amin'izany ny sainao fa isao le izy a, mana- tsy miala amin'le un et deux et trois et quatre et. Esorintsika fotsiny izay tsy tendrena amin'ireo hoe iza no miala, misy et miala, misy chiffre miala ao an! Un, un, deux et trois et quatre, un, deux et et quatre, un, deux et trois et quatre, un, deux et trois et quatre. Misimisy tany an-tokotany any namana. Ao an, zay, anankiray zay. Bemilanga, hiran'i Mahaleo. Un, deux, et quatre, et un, deux, et quatre, et un, deux, et quatre, et un. Mamonty mierina, asaimba hoentiny. Deux, et, et quatre, et deux, et trois, et quatre, et deux, et trois, et quatre, et deux et trois et quatre et deux et trois et quatre et. Ao. Amin'izay indray zaho un, deux et trois et quatre et. Izany hoe inenina mikitika. Tsy mety raha isainao hoe un, deux, trois, quatre, cinq, six. Ahoana ny fomba évaluer-nao an'le le silence eo? Tsy mety izay. Fa rehefa manisa azy Un, deux et trois et quatre et un et deux et trois et quatre. Afaka isainao mihitsy hoe un et deux et trois et quatre et fa esory le tsy kitihana, izany hoe nasorintsika sady tsy teneniko amin'ny vava no tsy safoko le corde, tsy kitihan'ny tanako. Ao an! Ity indray, ity hirako ity, ity Rabruno. Ao an! Za tsy hampianatra accord eto fa juste ilay fomba fikapohana. et quatre, deux et trois, et quatre, deux et trois, et quatre. Ao fitia tsy tafita vinantsika ny anoro-tokantrano ambatra lasa paradisa nefa masika de masika nandrana fiarahantsika tsika ao. Anaty foko tontolo iresahanao aman'olona satrikana mba ho ahy manontolo, tsy haiko le tonony fa tendreko fotsiny ao a, tsy miala amin'iny mihitsy. Ty indray a somary miadakadana kokoa le tempo, mouchoir ny raimbilanja avano ny tsara. Deux et trois et quatre et deux et quatre. Fa tsy tiana intsony ao, tsy haiko ny tonalité an'ity vazon'ny tatsambo ty a. Ireo avanatina. Voilà, exercice be dia be zay efa natolotro anao zay a. Rehefa vao hiraka henonao même type amin'ireo dia efa avy ianao amin'iny fomba fitendry iny ao a.